Sallam izy koa tonga taminy, nilaza taminy manao hoe, Ô ry Irakan'i Allah ô! Lazao amiko ny fampianarana teny tokana anankiray, izy koa fa fantatro teny izany atonga zao tsy andeha hanontany teny izany amin'ny olon-kafa eo ankoatranao. Jereo zavatra izay nambaran'i Rasool Sallallahu alaihi wa sallam taminy, niteny izy manao hoe, Qul amantu billahi thumma istaqim. Tenena ary ianao fa hoe, Mpino Allahu Azza wa Jalla tenako ary mifikira anao amin'ny sori-dalan'i Allahu Jalla Jalaluhu. Izay midika manao hoe sarotra re ny fifikirana ao anatin'ny sori-dalan'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hatonga anao ho lasa mpanompo Allahu Azza wa Jalla, manara-penitra amin'ireo fanompoana Allahu Azza wa Jalla izay rehetra iainantsika andavanandro, ka noho izany, tonga izany lohakevitra ny Istiqama izany androany ity dia hampirisika antsika mpanompon'i Allahu Azza wa Jalla hifikitra lalandava amin'izany fanompoana Allahu Jalla Jalaluhu. Mety ho velom-panontaniana antsika anontany manao hoe, inona ary ny antsoina hoe Istiqama na hoe ny fifikirana amin'ny sori-dalan'i Allahu Jalla Jalaluhu? Ireo manam-pahaizana Oulama'u Tarbawi miteny amintsika manao hoe, ny Istiqama fi'lu at-ta'at kulluha zahiratan wa batina wa tarku al-manhiyat kulluha zahiratan wa batina. Ny antsoina hoe ny Istiqama na hoe ny fifikiranao amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla dia fanatanterahanao ireo fahendrena manoloana ny baikona Allahu Azza wa Jalla na mibaribary izany na miafina. Ary mbola antsoina ny Istiqama na hoe fifikirana amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla ihany dia fankalaviranao ireo zava-borara rehetra na mibaribary izany na miafina eo anatrehan'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Izay mampiantrana antsika midika manao hoe Tsy midika olona anankiray misehoseho izay amin'ny fiaraha-monina amin'ny alalan'ny fanompoana izay fanatanterahana Allahu Azza wa Jalla, reny angamba no mpifikitra amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla. Na, na dia miezaka izy fa aza adino ihany koa fa ny fifikirana amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla, ny fanatanterahanao beko rehetra na mibaribary izany na miafina ary ny fankalaviranao ny zava-boarara rehetra na mibaribary izany na miafina dia antsoina fifikirana amin'ny sori-dalan'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Teboka manaraka, aza adino rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany fa izany istiqama na hoe ny fifikiranao amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla izany angamba ny anisan'ny hafatra lehibe izay nampirisihin'i Allahu Azza wa Jalla ireo mpaminaninazy Ndraiky antsika mpanaradia ny sori-dalan'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jereo ary ity aya anankiroa izay indesiko aminao ity, izay mibaribary avy hatrany fa hoe Allahu Azza wa Jalla mampirisika antsika hanana izany fifikirana amin'ny sori-dalan'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala izany. Aya voalohany Allahu Azza wa Jalla miteny manao hoe, Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Izay midika manao hoe, Tena marina fa ireny andian'olona izay milaza manao hoe, Tomponay Allahu subhanahu wa ta'ala. Aorian'izany, thumma staqamu, nifikitra izy ireo amin'ny sori-dalan'i Allahu jalla jalaluhu. Ino valisoa azon'izy ireo? Amin'ny vanim-potoana tonga amin'izy ireo malaikatul maut, fahafatesana tonga amin'izy ireo, ino voalohany valisoa azon'izy ireo? Tatanazzalu alayhimul malaika, midina ireo malaikatul rahma, Ireo anjely izay mpitondra vaovao mahafaly miteny amin'izy ireo manao hoe, Alla takhafu, aza matahotra nareo, wa la tahzanu, ary aza mitebiteby, wa antumul a'launa, fa ianareo dia hahazo toerana ambony vokatra amin'ny fanananareo fifikirana amin'ny sori-dalana Allahu Jalla Jalaluhu. Ny aya faharoa ihany koa valisoa lehibe azon'olo zanak'olombelona izay mpifikitra amin'ny sori-dalana Allahu Azza wa Jalla. Tenin'i Allahu Azza wa Jalla miteny manao hoe. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ireny andian'olona niteny manao hoe, Tomponay Allahu Azza wa Jalla. Vikitra ireny nifikitra amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla. Ino vokatsoa azon'izy ireo amin'ny fiainandreo andavanandro? Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Izy ireo dia tsy mba mitebiteby izany manoloana ny rahman'i Allahu Azza wa Jalla ary tsy mba mpatahotra izany izy ireo manoloana onjam-piainana izay mandalo eto ambony tany. Satria manino? Fiainana azy dia efa nosoratana amin'ny sori-dalan'i Allahu Azza wa Jalla, na inona kidona na inona kiandra, fofon-tenana azy dia efa namidiny eo am-pelatanan'i Allahu Azza wa Jalla ho fananan'i Allahu Jalla Jalaluhu.